Ny mety toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 12 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 13 martsa 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana mahakasika ny any an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Ojabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorana malefaka somary miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny taolanaro. Anorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe nahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoako. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Toliara. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahalana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanoran-tandrifindrahona indraindray ny alina sy ny vao maraina. Ho avy atsinanana, atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra.